Fa nanino ndry? Vetivety hoe zaho hoe tsy vitako tsony, tsy sakako tsony. Tena marina e. Mangina aloha dia azavao hoe tantara ho anahy. Tena lehibe alesa. Tena lehibe tsy vitako tsony. Ataovy am'lany toerana. Nitokantrano ve mbola fiafina? Tena disoko tsy nitokatrandrika io ady vefina. Tsy resaka hoe famonona sy fijaliana ny anam-badina. Tsy fonjaka tsy maintsy ainana, miala raha tsisy tarainana. Tsy mitovy amin'ny erany tena fa ny vehivavy fanaka malemy. Fifehezana ohatry ny gadra aiza am'izao ale itisy anazy. Tamin'ny farany izy fanengavy dia tsisy rovolana fa zo sady. Bagaka ihany ah hoe inona ny azo ny miaina. Sy pakely ohatry zao ve dia mizaka ny tserany aina. Efa nizaka miafy ah nandefitra. Fa tena tsy vitako tsony. Tena tsy vitako tsony lesa. Andao aloha e, andao antsika. Orbaina mba hiresaka kely azafady. Manaiky afa mafinareo fantadidio io ke vehivavy tsy matohatra ny lalesio ah na ho daridarolona mafy. Ny tena boty dia manaja fa sao anody any amin'ny zafiafy. Zao ve ambarariny nilaza izy fa ho ampiakariny. Zay ho any lazeny teo hoe efa tsy mety ny anareo. Raha salo ela dia mifona tsy ananakitsiny. Ohatrany tsy elisan'ny lesile forever be fahiny ah. Olo ty e, tena tsy mety lesy zany mikasitanana vehivavy zany ah. Vehivavy kely ty io e. Tena tsy fananiky lesy e. Omaly nisy problème zay koa zay dia vonkasitanan'izy e. Haiko hoe misy ny olana fa misy tokoa ny vaolana. Mifampiresaho anareo tefa dio ny mampiakapeo. Tsy mba menatra anareo roa kely ny fiarahamonina anareo mijery. Ela ny diso tsy mba mitsinjo ny apitso. Nitokatrano toy ny voninkazo rehefa tsy tondrahana io dia malazo. Ela ve tsy misy anabavy mavita mikasitanana amin'ny vady. Tsy mba misy azafady efa ny fony izy sady ny angavy. Io lesy vehivavy e nefa ampiasainy lasandry. Tamin'ny lavo nahitan'io nezaka mba hoe azakan'io. Lay fitiavana mamy fahiny ratra ny setry ny ve ankekiny. Zao izy mangana ela am'izao va manenina. Mialatsiny amin'ny lahy bro fa mety hitory alahy io rademina.